misy fanajana la cité de l'État fa vao hitsakitsaka foana tokony tsy fampitsabaka hoy Paul-Rabary. Fidinetana fampiasa amin'ny andavanandro tafiakatra avy telo eny. Raha rahampirenena tsy vahaolana nini mila fampiresaka aloha hoy ny solombavam-bahoaka Naarson Rafidimanana. Tompoko lahy sy tompoko vavy manolotra ny araba ho antsika rehetra izay manaraka ny fahitalavitry ny MBS amin'ny ity hariva ity tonga sondry ianao atao anatin'ny fotoana ny fampahalalam-bavao koa dia manasana mampanajana sy ampitiavana izay anaraka ny vavao hatramin'ny farany. Ny lafim-baovao ny politika avy hatrany tsy vahaolana ho an'ny firenena ny fanakanana kandida tsy rotsaka hofidiana na ilantsoina hoe nini hoy nambarany solombavam-bahoaka natany fotsy Andriamatoa Naarson Rafidimanana vao mainka hiteraka korotana eto amin'ny firenena izany mila mifampiaino sy mifampidinika ny samy malagasy hisorohana izay korotana efa hita manangasanga izay. Gera Maimenjanahary sy Toky Ramarolahy. Usatrotra ny fiatrian'ny malagasy ity taona 2024 ity raha ny rivotra politika misy eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao hoy ny solombavam-bahoaka tsy miankina Naarson Rafidimanana ahina mafy ny mety isian'ny korontana ara-politika raha toka tsy mifampiaino ny samy malagasy. Ny tantara milaza fa napetrakitsika ireo mpitondra fivavahana rehetra ao anatin'ny FFKM mampiavana ary ao anatin'ny napetrakitsika malagasy ny soatoavitsika amin'izany fihavanana zany. Fitiavana, fihavanana. Dia matory olona lehibe ireo izay mpitondra fivavahana eto amintsika manantso andao ifampiresaka mba hitsonjovana no avy mba tsy isian'ny ady, mba tsy isian'ny korotana dia zava-dehibe zany. Hoe andao hoe ataontsika samy malagasy andao ifampiresaka na ny lalàna izay apetrakitsika andao ifampiresaka lalàna izay petraka ny raha lalàna jadona tsy mety fa tsy maintsy lalàna ifankazahoany ny olona rehetrarehetra. Zay hoy angamba ny fahazahoako ny fanatsovan'ny FFKM ifampiresaka alohany nandana amin'izany élection zany satria mafimafy amin'izao fotoana zao mahantra mafy ny vahoaka amin'izao fotoana zao namoaka ny Banque mondiale hoe mihoatra ny 5.700 ny vahoaka dia mahantra la tena fahantrana lalina dia andao ifampiresaka sao dia misy korotana miayay tsy havanana dia andao ifampiresaka nefa noho ianao ny mpitondra fanjakana tsy manaiky mety mieritreritra kosa angambany izy ho iaho maninona moa ny ifampiresaka nefa tsy siady tsisy ninona maninona ny ifampiresaka nefa tsy niady zay sianina sianina fa za kosa nefa mametraka ny fitenena ohatran'izao hoe mba izy tsy siny zay ady zay rehefa avy eo dia andao ry ametraka ambony latabatra boribory tsy maha-filoham-pirenena tsy maha-premier ministre tsy maha-présidente ny assemblée tsy maha-présidente aloha fa tena andao ifampiresaka samy mpitondra dia hoe zao no lalana tokony andanantsika mba tsy isian'ny ady rehefa avy eo. Ankoatr'izay dia tsy vahaolana ny fivozana ny nini ho an'ireo olom-pirenena izay mihevitra ny irotsaka hofidiana eto amin'ny firenena hoy ny solombavam-bahoaka voafito amin'ny distrikta n'Antany fotsy ity. Efa voarakitra anaty lalam-pandrenana ny momba ny resaka fahafahana mirotsaka na tsia saingy ity fitondràna ity mihitsy aza no tsy manaja izany lalam-pandrenana izany. Hoe raha manao deux mandats dia tsy tokony afaka milatsaka tsony zay anatin'ny constitution hoe 2 mandats successifs ve ça 2 mandats fa respecter-ny mpitondra fanjakana ve ny constitution hita amintsika misy mirespecter an'izany ve ny mpitondra fanjakana hita amintsika amin'izao fotoana zao fanontaniana ny atoko amin'ny mahasolombavam-bahoaka. Mahakasika kosa ny feomanomboka mivoaka indray ankehitriny fa oravana ny boromaritry ny anteny miram-pirenena dia nambarany ity solombavam-bahoaka ity fa misy lalàna mamaritra izany ary solombavam-bahoaka rehetra no nametraka ny foana ny anteny miram-pirenena hoe ho amin'ny toeran'io. Vaovao milatsaka izao hariva izao namoaka fanambarana androany hariva ny fikambanana KMF Knoe fanabeazana olom-pirenena miompana indrindra mikasika ny fiatrehana ny fifidianana izay fanambarana nivoaka izay. Fantatra fa mitaky ny ampiarana sy tsy fitany lany lalàna ny KMF Knoe isan'izany ny fahafahana manevitra tahaka ny famorina olom-pirenena anatin'ny faritra an'olon-tsotra mitaky ny fanovana maromaro amin'ny lalana mifeny fifidianana ihany koa ny KMF Knoe fanabeazana olom-pirenena izay efa niteraka olana nandritra ny fifidianana farany ireny tahaka ny fampielezan-kevitra
fotoana ny famerana ny vola ampiasaina mandritra ny fampielezan-kevitra sy ny maro hafa miantso ny isiny fanovozana ny hevitry ny ankolafika rehetra voakasiky ny fifidianana ihany koa ity fanambarana navoaka ny KMF koa ny hoe androany ariva ity. Lafa mavany politika izay hatrany fantatra ankehitriny fa misy fikononkononina mba andravana ireo mpikambana mandrafitra ny RCDDD amin'izao fotoana izao. Raha nambarany filohan'ity rafim-panjakana ity nambarany fa misy lalàna mame ity rafim-panjakana ity ary tsy tombontsoa an'olo tokana no arovan'izy ireo fa tombontsoam-bahoaka. Germain Menjanary toky Ramarolahy. Tsy azonay atao ny mitazona taratasy ho an'ireo androm-panjakana na rafim-panjakana tonga eto ampelatananay hoy ny HCDDD. Namafy ny fandefasan'izy ireo ny taratasy napetraky ny solombavambahoaka ho fangataham-panazavana amin'ilay fitsabahany fahefanam-panatanteraka amin'ny mpanao lalàna no mafisiny fa mazava ny fangatahany ireo solombavambahoaka sy andrasana amin'ny HCC. Fa ny anankiray ity zany dia mangataka ny tsy aviana angatahana fa mangataka ny hoe manara-dalàna ve isika sa ahoana fahitanareo anio dia nalefa HCC zay. Misy lalàna mamaritra azy ny rafim-panjakana ka tokony hajainy izany ho hatrany ny fanazavana. Misy ihany koa ny antanatohatra tokony arainy raha misy ny fanampanazavana tiana ho azo. Araka ny voalazan'ny constitution-tsika dia article 43 no mamaritra ireo ary ny compétence ny institution na organe constitutionnel de mafaritra amin'ny article 118, 106, 107, 118 et 119. Ireo zany ao anatiny raha ivelan'ireo dia tsy afaka hanao na isaisira ny HCC niza zay ny tokony fantatratsika izay zavatra zay satria misy alaim-panahy mandefa taratasy any amin'ny HCC na tsy lalàna no alefa tsy mampianatra anareo resaka droit zafa mampatsiaha atsika amin'izay zavatra satria ianareo mety mafantatra mahakasika an'izay lalàna izay no zahay fa zay dia mampatsiaha ihany. Miantso ny rehetra indrindra fa ny mpitondra fanjakana mba anaja ny fitsaraham-pahefana ny HCDDD tsy tombontsoan'olo tokana no arovaneto fa tombontsoam-bahoaka. Miantso ny tsirairay ny andraikitry ny institution mba samy anao ny andraikiny mba samy miasa fa tsy hiteny hoe ity mety ity tsy mety misamy manao asa fanandrify azy. Asanay zany mampatsiaha atsika amin'izay andraikitra zany. Oka atsika tsy anao asany hafa. Raha ohatra resitsika ny mécanicien arevatsika mandeha manao fandidina any amin'ny hôpitaly inona ny afarany inona ny vokany savoritaka ka izay no ampatsievina eto mba tsy hitonga amin'izay tsika mba tsy hitonga amin'izay. Aveo ihany ny fanatisme sy ny extrémisme dia tsy tokony atao anaty politika. Misy zao any mame raha hoany HCDDD sa be resaka loatra varavao satria mitikitika ny tombontsoantsika tsy tombontsoa tokana eo jerereto fa tombontsoa araka malagasy ary tombontsoany république satria atsika ny safidy république démocratique raha tsy ny safidy an'izay tsika dia zavatra maro be karazana république misy tombony tany fa tsika ny safidy anao démocratie dikan'izay zany misy balise eo séparation de pouvoir. Atsahivina dia avaly boraingana no navaly ny HCC ity rafim-panjakana ity raha nangataka ny hevitry ny HCC momba ny fitsipapitokisana izay nataon'ireo solombavambahoaka 500 ny HCDDD. Andrasana indray arak'izany ny toy ny ity fakakevitra ataony HCDDD sy ny solombavambahoaka ho an'ny HCC ity. Fampitombo andalana ny favitrian'ny olom-pirenena anoratra ny anarany anatin'ny lesbifitianana andraikitra sezo ary lala tokana ahafahana manala ny firenena ao anatin'izao lavaka misy azy izao ny fandraisana anjara ny olom-pirenena amin'ny fifitianana ho avy eto Madagasikara. Manampy ny olom-pirenena amin'izany ny anenivon'ny fokotany toy ny etsy amin'ny fokotany Ambodifasina commune Anatolampy tsy mafotsy nanaovany avitra Sondrabe sy Andry Rakotomalala fanadetiana. Andraikitry fampizarana tsy mikely soroka ny fokotany manentana ny olom-pirenena amin'ny fisoratana anarana ho isan'ireo afaka ifido amin'izay fitianana ho avy eo. Mazoto ny olom-pirenena nanatona ny fokotany taorian'ny 30 Janoary daty voatondro ny hafaran'ny fanavaozana tanteraka ny registra sy ny lisby fitianana nolazain'ny Suénie. Ho an'ny eto amin'ny fokotany Ambodifasina
misokatra ny alatsinainy hatramin'ny aladiny biraopokotany ary dia mavitrika ireo olom-pirenena. Tanteraka mihitsy ny ao amin'ny fisoratana anarana satria moa zahay dia miezaka tsara manao fanentanana dia izay zany manana tanjona mihitsy ny hoe niatafiditra ny pirenena feno 20 taona tany tanjona anay dia mandesy lahatra zany izay dia tonga zareo mazoto mandray an-tanana rehefa mitety tokatrano. Carnet de Senilasa zany zao ny ao amin'ny 60 dia tokony samy fidinay zany zao mila 518 aloha ny taloha dia miaty any miandry an'le liste refonty zany zay dia tena hita hoe firy-marina nisanay tokony fidy. Maro ny endrika fanentanana ataon'ny Fokotany mifandraika amin'ny toromarika azon'izy ireo ankoatra ny fetra manokana efa fanao eny anivon'ny Fokotany tsirairay avy. Zava-dehibe loatra fanao rahatananarina anatin'ny lisam-pifidianana. Dia fomba fiasa moa zany dia mivory izay vory chef de Fokotany miaraka amin'ny solitenan'ny CLRE dia mahitana alefa ny afisage alefa zany apetraka isaky ny quartier ny afisage dia mifanentanana anankiray zany rehefa manao fivoriam-bepokon'olona zay zao ny volana mars aty misy fivoriam-bepokon'olona dia atsofoka anay zany ao anatin'le fivoriana foana le resaka fanentanana mahakasika ny fifidianana. Nendra zany le resaka fifidianana tsy atao ambany ravatra mihitsy fa atsofoka foana isaka misy fivoriana na fivoriam-bepokon'olona na fivorian'ny faritra io dia manatsoka foana dia manentana foana zany hoe ho anareo izay mbola mahatsiaro fa tsy tafiditra anaty lisitra pidy dia manatony amin'ny Braon'ny Fokotany. Andraikitra sy adidy ary zon'ny olom-pirenena ny mifidy sy manara-maso ny fifidianana ary miaro ny safidiny. Manana andraikitra goavana amin'ny fanentanana ihany koa ireo antoko sy tompona andraikitra rehetra misahana ny fifidianana. Fa mbola nitondra ny fandarana manonja famakafakana sy tsikera ny fihetsiky ny mpitondra fanjakana naniraka ny mpitandro filaminana mba anakana ny fifiampiarabanana tratran'ny taona tetsy amin'ny magro beorika ny zoma lasa teo nomeny ny solombavambaoka fetra rahalamizafamilonina afatra ihany koa ireo minisitra izay tsy mahay ny asany nantsipiran'izay avetrany ary eo amin'irindra tsary ny tahirinena. Manoloana ny sakatsakana ataon'ny mpitondra fanjakana amin'ny alalan'ny fanirahana mpitandro filaminana anakana ny mpanohitra isak'izay misy hetsika ataony tena ambarany ny solombavambaoka fetra rahalamizafamilonina fa tena mahamenatra ny fihetsika begalona eto amintsika. Izay efa nanaovantsika fanambarana niverimberina ny hoe sady fifampiarabana tratrin'ny taona no hitondrana fanentanana ny vahoaka malagasy iray manontolo ampitaona hisoratra anarana sy hiditra anatin'ny lisitry ny mpifidy. Zay fotsiny mihitsy fa nefa dia minisitra be galona be kitana telo mirahalahy zao ny tonga teny tsy mena ve ianareo e inona naleanareo telo mirahalahy teny sa baiko la izy sa resaka fitazomana toerana fa any misy olona tsy mieritreritra mihitsy any a manome baiko nadalanareo zao ny teny député salama raha niakatra teo zay mihina fa mpampianatra anareo tany aloha tany fa manambony nahatra ambony a zay fa misotro ronono ary efa niteny izy maro aminareo reo ny mpianany ilaina ny le discipline fa mijatra takina aminareo dia mba olona discipline nareo fa tsy bety zay le izy a zay ny teny nomaly teo aitsio aradiso zay tany tsy miady ny ery ny fangalana ny fanaovana kidnapping tena mafana impiry intelo voatafika ary nisy namoigny ainy mihitsy ny fianakavian'ilay olona ny teny tamin'ny aino manjery omaly ary vola be 200 millions d'ariary le farany teo fa tany aloha fa 50 millions d'ariary misy namoigny ainy ny avandrzareo zao mbola any ampelantanan'ireo le jola ny fianakaviany satria tena maizina ny fiainan'ilay vahoaka tena maizina le zady fiainan'ny vahoaka de inona ny tonatonananareo telo miralahy any amin'ny magrobe oririka mba valiny izahay hoe inona ny volam-panjakana volam-bahoaka no anakaramananareo fa ny anakaramananareo a tsy anakana ny etsy ny mpanohatra zay hita fa matanjaka fa mbola ho adinina tadio tsara zay teninay zay mbola ho adinina daholy ianareo reo hoe tena ireny ve ny tokony ho alehanareo sy lara-pahamena ao anatin'ny fandanina ny volam-bahoaka ny fisehoanareo telo mirahalahy tena tena zavatra tena tena marary reo faniry etsakilany dia mitety aina manjera ny ivelan'ny Madagasikara indray ny mpitondra fanjakana andiovatena vao tamin'ny maraina ilalatina rakotona zafy no nilaza tao anatin'ny RFI fa mody manao victime mpanohitra ary sany mihitsy no nilaza fa tsy nanakana ny etsiky ny tima tetsy amin'ny magrobe oririka ny mpitandro filaminana ny zoma lasa teo fa mitandro filaminana fotsiny ihany nataon'izy ireo no ny toerana be olona tokony ho tonga saina ny mpitondra
ka tsy antehatra amin'ny mpitandro filaminana satria tsy asakana velively ny herim-bahoaka izy ireo raha mitrotra ny vahoaka. aloha tonga de ambarako zay tamin'ny dianay farany tanytoly ary tena rehefa mihetsika eny le vahoaka tsy misy dikany za tsy miteny hoe tsy misy dikany akory ny mpitandro filaminana zay rahanareo fa rehefa ohatr'ireny ny tadiavinareo na ho avoakanareo avokoa raha ny miaramila sy ny ao tafika ny ao amin'ny zandary ny ao amin'ny polisy zay tsy tokony hany mihitsy ny isy azy amin'ireny fotoana ireny na ho avoakanareo avokoa roa izy rehetra ireo tsy asakana ny tosika ny vahoaka sy ny herin'ny vahoaka zany ary vahoaka mieritreritra marobe ny tsy mieritreritra fa tsy ny ifampiaraba sy ny anao rassemble miaraka amin'ny président Ravalomanana zay nge mieritreritra de tsy tsaronareo tsara ho any tamin'ny toliara teo ary hitanareo ireny fa nanao sakana nanandra nanao sakana ny zandary fa tao anatin'ny ndray mpimaso dia nivaza ny sakana zany ny lamina ny taoriany zay. Izay amin'iny fanakamaroan'ny malagasy no miaina ao anatin'ny fahasarana tanteraka vokatry ny fiakaran'ny vidanetana fampiasa amin'ny andavanandro sy ny sakafo amin'izao fotoana izao tsy ny vary ihany no miakabidy eny an-tsena fa nisondrotra ihany koa ny vidin'ny menaka ny savony ary ny voamaina raha tsy laza afa-tsy ireo isika vahaolana maritra no ilaina fa tsy vony sy tavanandro tahaka ny misy amin'izao fotoana izao hoy ireo olom-pirenena nanaova ny onjalalaina raha navy manana sy Mateo-Panasy fanadihadiana androany. Ny tombo avy telo eny ny fiakaran'ny vidin'ireo entana fampiasa amin'ny andavanandro amin'izao tsy misy izay tsy mikaikaiky amin'izay fiakarana izany ankamaroan'ny olom-pirenena voaterina hena amin'ny fatrany vary arotsaka ho an-tokantrano sasany ny vidin'entana miakatra hatrany ny asa tsy misy santionany amin'ny fahasahiranana hena amin'ny malagasy ankehitriny ireo vahaolana maharitra ny ilain'ny vahoaka fa tsy vony sy tavanandro toy ny ataon'ny fitondrana amin'izao. Saka vahoaka majinika vidim-bary zay ny zakanay ilay vidim-piainana tena midangana zao ny fatram-bary arotsaka lasa miheny raha ohatra hoe mandrotsaka roa kapoaka zay dia lasa hena ray kapoaka fiainana tena grave be mihitsy ny ankizy moa afaka fanadina nefa tsy mahita asa na afaka baka tsy mahita asa ohatr'izay dia tokony mba eritreritra ny fanjakana n'ilay vidim-bary fa tsy faly manao ohatra ny vary ray vilinga vita vary ray vilinga tsy vita ny foto-dravitra asa izay atsangany tsisy idirana intsony izany foana na andamenan'ny sainay zany fa tokony eritreritra zareo n'ilay vidim-piainana karama nefa tsy miakatra fa vidim-piainana miakatra dia tsy zakanay intsony ilay izy tena sarotra mihitsy zany izao ilay vidim-piainana amin'izao dia fambolena ty aminay zany amin'izao tsy dia misy satria le rano zany tsy misy tamin'ity tsisy vokatra miakatra mihitsy tsy nisy fanampiana mihitsy aloha fanampiana zany tsy nisy mihitsy aloha zao tetỳ aminay tetỳ tsy mivary ihany miakabidy fa ireo kojakoja toy ny menaka sy ny savony ihany koa raha 800 namarotana ny iray kapoaka tamin'ny tsaramaso maina teo aloha dia efa tafakatra 500 ariary izany amin'izao efa vidiana 300 ariary kosa ny iray kapoaka amin'ny tsiasisa raha mbola 100 ariary izany teo aloha ena fa efa mividin'ny malagasy vokatra ireo fisondrotam-bidy ireo ny mpivarotra na miakatra be daholo ilay izy rehetrarehetra mihitsy fa tsisy hoe netana madinidinika ihany na vavety fa tena miakatra daholo ary gasy zao raha ny teo aloha tamin'ny varoaka voalohany indrindra teto dia 9 ariary ny gony dia izao izy zao efa tafakatra 5 sy 3 alina sy ray hetsy ny menaka tamin'izany 5 sy 9 alina ny bidon 20 litre dia izao 5 sy 7 alina sy ray hetsy ho anay zao zay tsy maintsy maka satria ny olona tsy maintsy anjifa foana na lafo na mora dia tsy maintsy ampiasa foana ny olona dia lasa mihena ny zavatra fidin'ny olona taloha izy raha mavidy menaka fiafanisaka mividy na tapanisaka mividy izao mandeha amin'ny 5 sy 500 sisa ny azon'ny olona atao embolana sisany tsy ataperan'ny fitaom-pitondran'ny filoha-pirenena Andry Rajoelina ka anjaran'ny olom-pirenena mieritreritra nandritra izay efa taona mahery izay dia tsy mitsaha misondrotra hatrany ny vidin'ireo entana fampiasa amin'ny andavanandro any ka sakafo ambany fohitra sisa mandry fotsy mihitsy aza amin'ny malagasy sasany. Efa zary tandra vadik'oditra ho an'ny mponina etsy Ambohidrapeto itosy andranina ohatra be masoandro ambavatokana ambany alina itosy ny fatapahan-jiro sy rano amin'izao fotoana izao mbola voafeny etsy ny mponina treto hoy ny ben'ny tanàna ka anaovany antsoavo ho an'ireo tompona ndraiky mpanjakana isa-tsokajiny. Germain Menjanary sy Toky Ramarla. Zara raha mandeha ny rano tahaka izany ihany koa ny jiro raha mandeha indray izany dia tapaka isa minitra raha ny fanadiadiana dia manomboka amin'ny 9:30 ny tapaka ny jiro ary tsy miverina raha tsy ampitso amin'ny 2 ramaraina nambarany ben'ny tanàna ao amin'ny komina Ambohidrapeto
mbola voafehy ny korontana mety hoateraka izany hatreto saingy mety anahirana ny raha toka mitoy ny fahatapahana matetika. Izay ihany koa dia miezaka ny etanivon'ny komina mamelona andreo borna fampitana maro isan-karazany zay tantanany fikanana eo ihany koa ny tantanany komina madiodio dia miezaka hatrany zay amin'ny maha-komina anay ny zahara ny zavatra rehetra ho an'ny vahoaka. Misy ny indraindray ny hoe rano maloto sy ohatr'izany mitranga aty amin'ny komina ambanivohitra fa rehefa mitarainy zay koa moa somary raha malala fa zany komina ambanivohitra zany dia mafimafy vahoaka ka itosy rehetra mihitsy moa ny tiako ambary eto ny itosinia rehefa misy ny tsy fahatomombanana kely dia mihetsika ny vahoakany amin'izay satria mitaky izy ireo an'ilay tamberim-bidy tamberina ndraikitra avy amin'ny orinasa Jirama sy ny sisa dia misy an'ireny somary hetsika mafimafy kely zay ataon'ny vahoaka reny kanefa reny moa dia anatsarana zavatra hatrany ny tanjona fanairana ataon'ny aty nivon'ny komina sy ny vahoaka dia voavaha hatrany aloha ny olana hatreto. Nanamafy ny be ny tanàna fa efa nisy ny fiaonana tamin'izy ireo sy ireto ndraikitra eo anivony Jirama androany ireto farany izay nametoko hoy ny fanazavana fa iezaka ama izao olana misy izao fa dia nampananteny izy ireo fa irehetra tanteraka ny elakelatrano rehetra manerana Otrapeto efa miasa ny komuna miasa ny fokotany miasa ny rehetra ny amin'izao no anaovana andreo anolona andreo Cobra dia inona marimarina fa azava tanteraka ny komuna ambanivohitra Otrapeto. Izy asa goavana atrean'ny komina amin'izao ny fanamboarana sy fanontanana ny bureau-ny komina izay volan'ny komina madiodio. Autonomie budgétaire zany nanaovanay azy zany hoe volan'ny komina madiodio volam-bahoaka zany no entinay nanaovana ny komina zao tsy mbola nieritreritra mpamatsy vola aloha izahay hatreto fa mbola vita ihany ilay nanao azy raha ny teti-bidy aloha satria izy io mandeha par tranche ilay izy tamin'ny taona teo aloha teo dia 70 000 d'ariary ny vola tokony olanina tao anatin'izay dia ny amin'ity taona ity ihany koa dia tokotokony eo amin'ny 70 eo ihany koa no eritreretina anaovana munition dia raha ny total be zany eo amin'ny 140 millions d'ariary eo zany ny fanavaozana hoentina ho an'ny commune. Zay no anisan'ny tena antony nanavaozana azy tsy la hoe fitiavana hoe tia vao hoe anamboatra commune fotsiny fa mahay mitombo isan'ny mponina mahay mitombo ihany koa ny mpiasa rehetra zay anompo an'ireo vahoaka reo dia raha sihitsy raha manana toerana ihany koa zany mba ahafahan'ireo mpiasa rehetra mipetraka ao anatina bureau anana ny zareo toeram-piasana zany dia zay no antony voalohany indrindra raha tonga anay nanetsiketsika n'ilay hoe fanitarana ny tranon'ny commune dia amin'izao fotoana zany rehefa vita commune tafiditra miasa ao daholo rehetrarehetra zay mbola ivelan'ny toerana ny miasa amin'izao fotoana. Manoloana ny olany jiro sy ny rano izay mampijaly manokana ireo mponina ety an-toerana dia miantso ny tompona ndraiky mpanjakana izay raika izany ny komina mba tsy hitara ny fihetsiketsehana izay efa lasa mahazatra ny mponina eny Itaogeny. Famariky ny tsy fanajana ny fisarahany fitantanana eo amin'ny fitondrana sy ny fiangonana ireny zavantranga tany alakamisy sy ny tenina ireny hoy nambarany Paul Rabary mpandinika fiarahamonina sady mpampianatra. Mariky ny fanajana fitsipika sy ny maha-pirenena vanina ny fanajana ny fanevam-pirenena ka tsy tokony atao ambanin-javatra izany. Onjararana Ranavimana sy Mathieu Prince. Vohitsakitsaka amin'ny fisarahan'ny fitantanana eo amin'ny fitondrana sy ny fiangonana na ny laïcité de l'État raha ny toa zava-misy amin'izao nojerena. Diso mitsabaka loatra amin'ny rarahan'ny firenena ny fiangonana ary mitsabaka amin'ny rarahan'ny fiangonana ihany koa mpitondra na dia tsy tokony hisy azany. Manamarika io tsy fanajana laïcité de l'État io ny zavanseho tany miseje iray tany alakamisy tenina. Raha tsy ahivana ny zavantranga dia tsy nentina nanao hiram-pirenena ny mpianatra 5 miravavy noho ny finoana arahan'izy ireo. Tezitra noho fihetsikio ny mpampianatra ka tsy nentina mpianatra eto farany sy nanome mesazy azy ireo. Nitondra raharaha tena ny fitsarana nefa fiangonana misy ireo mpianatra ka voasazy andohonitra 3 tapitrisa ariary ny mpampianatra azy ireo. Mariky ny fiandrianam-pirenena amin'ny fanaovana hiram-pirenena ka tokony mandray anjara amin'izay avokoa ny mpianatra rehetra tsy ankanavaka na inona finoana arahiny. Tsy tokony afangaro amin'ny fivavahana fanjakana amin'ny fivavahana tsy tokony mijabaka amin'ny raha-panjakana. Dia raha ny fanazavana fantatra aloha dia mijabaka amin'ny raha-panjakana ny fivavahana
satria lay ankizy tsy mahay manavaka ntsony atreto ny fivavahana izay fahalalana manokana dia atreto raha-panjakana izay fanabeazana satria sekoly-panjakana ambanina dia ny famajana sotoavy sata républicaine ao anatin'ny sata républicaine ambany ny fanajana ny ra-pirenena malagasy satria io ny marika ny fiandriana pirenena fa raha mbola ankizy tsy ampitoana ny eritreritra fa tsy manam-pahefana eo aminy lalam-panjakana fa lalàn'ny fiangonana manam-pahefana eo aminy dia manana olana le fiangonana za ohatra tsy tokony iseho mihitsy zany fa miseho zany satria na matanjaka loatra ny fanjakana eo anatrany fivavahana sy ny fiangonana na malemy loatra ny fivavahana sy ny fiangonana eo anatrany fanjakana. Teny mbola ny tsekoly dia fa tokony ampianarina ho tonga olombanina mpianatra dingana hahatongavana amin'izany ny fampianarana azy ireo hanaja ny hiram-pirenena tafiditra indrindra ao anatin'ny satamatan demokratika Madagasikara ihany koa moa izany. Raiky tapisaka ary manimba ny sain'ny tanora malagasy ankehitriny ny rafim-pampianarana sy ny fotodrafitrasa tsy mifanaraka amin'ny toetry ny andro eto amintsika ka mahatonga azy ireo mandraty fianarana any ivelany tsy mijanona ao Eropa intsony fa efa misandrahaka amin'ireo firenendehibe hafa manerana izao tontolo izao izay fandratovana fianarana ataony zaza malagasy izay. Mathieu Prince Andry Rakoto Malala no nanao ny fanetetiana. Maro ny lalam-piofanana miha-mahazo vahana eto amintsika. Tatao anatin'ny taona vitsivitsy dia miroborobo ireo sehatra mandeha fampianatra manohy ny fianarany any ampitan-dranomasina. Nisy indrindra ny tranoevo nosehana ireo tanora malagasy izay liana amin'ny fampianarana any ivelany natao tetsy andotam-penaka. Satria tsapa fa mitombo isan'ny tanora malagasy mihazakazaka manatona azy ireny. Antony maro ny mahatonga ny tanora tsy hijanona eto Madagasikara. Comptabilité sy droit ny antony. Ny antony zany satria maro ihany zany ny olona hitako nianatra teto tsisy asa fa araka ny fiheverako azy mivoaka any mety mbanany maizy akokoa noho ny eto araka ny fiheverako azy aloha izy toa hianatra any dia isafidiny hoe hoany dia tsy nieritreritra an'izay ntsony angamba hoe mety hiveriny eto raha ohatra tonga zay aloha zany le fikasako fa tsy haiko tsy zavatra mbola izy io faniriko le izy hoe informatika zany le olana eto tanàna aloha tena maro voalohany fotsiny zao raha hoe eto amin'ny lafin'ny fampianarana dia atsika somary taraiky ihany satria raha comparentsika amin'ny vazangy miankina amin'le misy genre zany le olona hoe le olona ve tia mikirakira hoe le olona ve ohatra hoe talkativa inona ny tokony homena azy inona ny sehatra asa tokony hoe na hoe fampianarana mendrika ho azy fa ny eto zany ohatra ny hoe bazena amin'ny hoe non tsy maintsy makato dia mampirisika araka ny fanontaniana hoe le mampirisika na hiasa ny ivelany zany aloha tonga dia tsorina hoe eto amin'ny resaka salaire zany miaina kokoa ny any ivelany par rapport ny eto an-tanàna. Ankoatra ireo antony voalaza ireo dia misy ihany koa ireo lalam-piofanana tsy eto amintsika kanefa mahaliana ny zaza sy ny tanora malagasy. Tsy mijanona amin'ny firenendehibe fantadaza toa ny Eropa fa efa misandrahaka amin'ny firenena manerana an'izao tontolo izao. Mila jerena ireo fepetra fototra mety heverina ho lesoko amin'ny fampianarana eto amintsika. Fahitako azy misy mizara roa izy eo le hoe tsy fesin'le filiera eto Madagasikara le taranja zany tsy misy eto dia faharoa ihany koa le hoe mbola petrabe ny offre ny ivelany izay mitady ataoko hoe olona hiasa amin'ny sehatra maro samihafa izay tsy anana Madagasikara amin'ny resaka fotodrafitrasa maro isan-karazany koa ianao dia amin'ny ankapobeny tsy mitovy mihitsy koa le izy satria ny firenena rehetra izay andehanantsika aloha zany zao hatreto dia atao hoe firenena matanjaka raha teo karena zany izy io ka zareo mahakasika bebe koa ny fotodrafitrasa ara-pampianarana zany tena matanjaka izy na resaka recherche ohatra ny resaka connexion isan-karazany ary araka lazaiko teo zay no anisany mahatonga ny ankizy ho liana manisatra fianarana ivelan'ny Madagasikara zay. Ohatra ny antsika zao amin'ny kilasy famaranana dia misebase amin'le zavatra efa nisy hatramin'izay foana zany fa tsisy zava-baovao mihitsy hoe terminal le olona dia mba hoe hoentina amina monde hafa amin'izay mba hijerevana an'le spécialité an'le olona fa ohatra ny hoe mbola le tamin'izany andro zany dia zay foana zany. Isan'ny mampitaraina ny tanora sy mpianatra eto amintsika ny tsy fisian'ny fotodrafitrasa mifanaraka amin'ny toetriny andro. Eo koa ny tsy fahamatorana amin'ny lafin'ny fandaharam-pianarana.
any ka lasa ambany ny faripahaizan'ny mpianatra malagasy. Maro anefa ireo manampahaizana malagasy no fantadaza maneran-tany. Mahagaga noho izany raha tsy mety mijanona eto an-toerana ireo manana fahafahana sy sangana ireo tanora. Fa itoy ary tsy lavolefina eo anatrehany tsy fanaran-dalàna mahakasika ny fanomezan-dalana ny kodiaran-droa hitatitra eto an-drenivohitra ny fikambanan'ny taxi civil eto Antananarivo renivohitra. Mila ampiatoana ny fanekena io lalàna no lanina teo anivon'ny filan-kevim-pitantanana ny tanàna Antananarivo renivohitra io mba tsy hanindry ny lalàna velona hoy nambarany mpisolom-vavany FTAR. Avitra Sondrabe sy Andrira Kotomalala. Naharitra ora roa teo eo ny fitsarana ny raharaha mahakasika ny fandavana ny taxi moto hiasa eto an-drenivohitra. Nampiakatra ny fitoriana teo anivon'ny filan-kevim-panjakana ny fikambanan'ireo taxi civil rehefa nolaviny teo anivon'ny fitsarana miady amin'ny fanjakana. Mitony ady ary tsy eken'ireo taxi civil hatramin'ny farany fanomezan-dalana ny taxi moto hiasa eto an-drenivohitra. Tsy manara-dalàna ny taxi, tsy manaraka amin'ny forme hoe tokony zao zany ny zavatra tokony ekena zany mandika lalàna tanteraka zany ny fanaovana transport ny deux roues satria tsy ao anatin'ny lalàna ao anatin'ny article mihitsy zany io zavatra io. Zay dia mijoro hatramin'ny farany fa tsy manaiky hatramin'ny farany zany atao hoe fisian'ny taxi moto hiasa eto amin'ny tanàna Antananarivo ville. Zay zany dia mijoro foana hatramin'ny farany fa zay manatena fa raha mba misy koa ny eo ambony tsy maintsy mazo fandresena ny taxi. Misy ambaratonga ny lalàna eto amin'ny tany sy ny firenena. Takiny mpisolo vavany anajany izany ka anafoanana ny fampiranany lalàna izay lany teo anivon'ny filan-kevim-pitantanan'ny tanàna mialohan'ny didy mivoaka mifanaraka amin'ny fitsarana mandeha. Zay dia milaza ary tena manambara mihitsy fa tsy marina zany, tsisy vide juridique zany, misy ny arrêté ministériel milaza zany sy manambara mahakasika ny hoe ireto avy no véhicule afaka manao izay transport public izay. Dia mbola voalaza ao anatin'io arrêté ministériel io hoe rehefa miala ny liste exhaustive izay navoaka taotin'io arrêté ministériel io dia transport clandestin. Zay tsy miteny hoe mankasitraka izay raha izay ao anatin'ilay izy hoe manahoana na manahoana fa zay voalazany lalàna. Rehefa zay voalazany lalàna zany io zay hoe tsy afaka manova ny lalàna ambony no izy ny lalàna anankiray. Zay zany hoe tsy maintsy manaja ny hoe hiérarchie des normes ao anatin'ny lalàna ary tsy maintsy misy ny atao hoe parallélisme de forme raha ohatra ka andray fanapa-kevitra anankiray zany ny eo anivon'ny commune urbaine Antananarivo amin'ny alalan'ny délibération ny conseil municipal. Dia hoy zay zany manambara an'izay zavatra zay hoe aro fotsiny lalàna. Zay zavatra tiana ho tenena ao anatin'ilay izy fa tsy misy olona ambony lalàna ary ny fanapa-kevitra eo anivon'ny commune anankiray dia tsy afaka mivioler na manafoana ny arrêté ministériel. Zay zavatra tiana ho marina zany zay ny problème juridique ao anatin'ity raharaha ty. Nolavin'ny filan-kevim-panjakana ny fitoriana mampiaty ny fanomezan-dalana ny taxi moto hiasa noho ny tsy fanajana ny fepitaona 27 ora araka ny didin'ny fitsarana ny voaka. Andrasana araka izany ny valim-pitsarana mikasika ny fanafoanana tanteraka ity fanapa-kevitry ny filan-kevim-pitanana Antananarivo ity. Vavaon'ny trangam-piarahamonina tandinomdoza ny tany fivelomandrem-ponina eo amin'ny fokotany Ambodifasina noho ny fibodoan'ny vondron'olona maromaro ny tany izy ireo. Ahina ho lasa ny teratany sinoa ny tany mirefy 2 hektara eo ka anaovan'ny mponina Antsoavo ny tokony hijerena vahaolana manoloana izany. Etsakirany tsy nentanana ny heviny ireo voalaza fa nibodon'ny tany rehefa nanontaniany ny mpanao gazetinay Onjalalaina Ranavimanana sy Mathieu Prince. Tany mandidina 2 hektara ambodon'ny olona ary mety amidy amina teratany vahiny ao amin'ny fokotany Ambodifasina ka anaovan'ny mponina fitarainana. Ny ankamaroan'ny mponina eto amin'ity fokotany ity anefa dia mivelona sy mampiasa ireo tandreo. Efa nanomboka tamin'ny taona 1970 no efa nanajary ny tany ireo olona eny an-toerana. Efa nisy ny fangatahana titrana tao ary ara-dalàna avokoa ny taratasy anianan'izy ireo. Tsy nisy nanoana mihitsy ny fangatahana nataon'ireto olona ireto ary nanaraka ny antanatohatra rehetra amin'izany. Manao Antsoavo mba hijerena vahaolona mahakasika ity raharaha ity araka izany ireo mponina. Matahotra ny amin'ny siny ambadika amin'ity raharaha ity ihany koa izy ireo. Ankoatra tanimbary sy ny tanimboly dia ahitana kianja sy toerana fanaovana fanatanjahantena ampiasain'ireo sekoly miisa enina ety an-toerana moa ity tany fanolanana ity. Misy tanay eto najariana hatramin'ny 1976 dia tanimpanjakana rehefa ilay situation juridique efa nangataka izay roa taona izay dingana rehetrarehetra ny premier second replage ny reconnaissance
efa tonga hatrany ministère zao misy olona lazanao plan régulier tamin'ny 27 janvier 2023 dia andrano mikasano reconnaissance andrano 1er mars dia toherinahitra farany le izy enina sisio amin'ny bebe vahoaka be mantsy eto hoe misy panera dia hoe sinoa ny akazy dia tsy ekena intsony satria tambary 310 hectare alasankarana sinoa tanàna misy repérage koa io tanàna ipetrahanay io zao indray sasiny terrain dia amony gasy ve zany tsika dia tsy ekena intsony le izy 310 hectare ange tsisy repérage tety tsisy plan régulier fa to dia mitaingina avy any ambony any fotsiny hoe lasankarana sy sinoa dia alao le tanorenidatra hoe ajanony amin'izay le fangalarana tany gasy tsy nisy mihitsy olona nilaza fa tompony tany nandritry ny 7 taona nanajariany ity rangahy lehibe tiany anjara-taniny tany-panjakana no ampiasaina ary efa nanaovana fangatahana raha fanazavana trany ka ny fahalalako an'ity tera ty a tany lavabolo ty zay ny fahalalako an'ity zay ny fahalalako an'ity hoe tera hatramy zay mihitsy ny anivona nefa nahatramy zao zany dia hoe isaky ty tany ty ataoko mbola kely mbola tsy nanambady a nefa nazavain'ny tany iny ngamba efa nisy 70 taona eo ngamba zay ny efa nanazavain'ny tany iny ary tany iny a ny tany iny zany efa akoatran'ny efa trano mpanjakana satria tany iny efa iny ndraitrarehetra iny atrany atsimo any mbo dinaketrany efa nandraisana vola taloha fa tany iny dia ny najary zay taty aoriana zay taranaka taty aoriana najary dia efa taona lasikana zany dikan'izany zany tsy foana zany le tany nefa nizao zany lasy hoe misy olona akany io ohatran'izay ka zay tsy manaika efa toerina hatramin'izay androany fotoana tokony hanaovana ny fitsiriana ity tany mampifanolana amponina ambody fasiny sy mivondron'olona maromaro ity mbola tsy tanteraka nefa izany hatramin'ny 12 ora maraina fotoana nandalovana teny an-toerana tsy nentina nome fanazavana ihany koa moa ireo voalaza fa ambodiny tany raha nanontaniana mahakasika ity ary tany ity izy ireo fa isan'ireo distrika tena mamokatra tany fotsy 5 saratra ho an'ireo tatisa any an-toerana ny famoahana izany vokatra izany amin'izao fotoana izao manampitrotraka ny tsy fandriam-pahalemana izay manjaka tanteraka tsy mijery ny tombontsoam-bahoaka mihitsy ny mpitondra ankehitriny hoy nambarana ny tsonim-bavam-bahoaka izay voafidy tao an-toerana Germain Menjanary sy Toky Ramarla isan'ny vahoaka mizaka ny mafy ny mponina ao amin'ny distrika na tany fotsy noho ny ara-tsindalana mpamokatra legioma sy voankazo ny mponina any an-toerana saingy mahatsiaro mivoaka sepotra ankehitriny amin'ny famoahana ireo vokatra ankoatra ny lalan-dratsy dia anjakany tsy fandriam-pahalemana ihany koa an-tany fotsy vo 3 andro zao dia nisy namana akaiky tena akaiky ary zanaka maire manatsapan-drano mitafian'olona olona lehibe mpampianatra tafian'olona noho ny tsy fandriam-pahalemana manao ny asa ny gendarme sy ny polisy any amin'ny toerana iny fa tsy ampy eo ihany koa nefa ny aratsy ny lalana tena tsy afaka andehanana tsony fanjakana tsy mijery ny fandriam-pahalemana tsy mijery ny fivezivezen'ny olona tsy mijery ny tatsà zay 5 isanjaton'ny mponina eto Madagasikara dia fanjakana manao ahoana re zany tompoko sarotra aminay avy any ambanivohitra ho iasa satria any fiavianay tsy misy ny lalana zay ny fangatahanay voalohany mba ahafahan'ireo mpamokatra tatsara eo mamoaka ny vokatrany dia tsy misy nefa an'izany mandeha moto ndre nefa rehefa mandeha amin'ireny lalana iny mandeha sarety dia tafian'ny olona tsy ampy ny fitaovana oetin'ireo gendarme reo mety mahay reo lehibe an'ireo mahay ihany koa fa zay ve la raha-pahamehana apetraky ny lehibe an'zareo aty ambony aty fanontaniana manontantena n'izay solombavam-bahoaka hoe zao ve ny tena ho izy zao ve ny aina ny vahoaka me mahantra ny vahoaka sahiran'izay tompoko raha tiana ny ampandroso ny fiainam-bahoaka dia ny fandriam-pahalemana sy ny lalana no toko ifotoran'ny fanjakana mandrindrirana antsy nefa ny akamaroan'ny malagasy na any ambanivohitra na aty andrenivohitra amin'izao pirofo ireo fa tsy miraharaha vahoaka ny fitondram-panjakana ankehitriny amaranantsika ny vaovao ny trangana lozam-pifamoivoizana lamasina tao Grèce alina avara fa kely ny olona 70 no maty ity ny fifandonana ratsy indrindra tao Grèce araka ny fampitambavao ny aina aman-jery avy any an-toerana fanadihadiana sy ny agni-bavao nataony Jessica Miray sy Manora Andriamalala
lamasina mpitondra entam-barotra sy mpitondra olona ity ny fandona tao Grèce alina ity mampifandray any Athènes sy Thessalonique. Olona 9 no fantatra fa namony ainy hatreto, 5 kosa ny naratra. Tsy mbola fantatra hatramin'izao ny antony nahatonga ny loza. Raha ny hita amin'ny sary kosa, potika tanteraka avokoa ireto vagan ireto, samy mahateny hoe moa ny mpamily azy. Ny vadibadika tanteraka ny vagan, saika ny lasaka atao anaty lavaka mihitsy, ny iray kosa ny rehitra avy hatrany. Mbola ina hitombo ny isanaty, raha ny tatitra hatrany. Misy amin'ny naratra mantsy, no tsy mahatsiaro tena sy miady mihafa amin'ny fahafatesany. Tsy mbola nisy tranga toy ity tao Grèce hatramin'izay. Ity ny lozam-pifamoivoizana lamasinina ratsy indrindra teo amin'ny tantarany, raha ny fampitambavaony hainao manjery any an-toerana. Taka ny mazatra ny fandarana aona marina raha ny fandarana Global News izay no fandarana arainao aorin'izay fotoana ny fampalalam-bavao izao, aorin'izay kosa ny fandarana sailasao ary ny oronan-tsary mitondra lohateny hoe 8 jours izay no oronan-tsary indray miseho arainao aorin'izay fandarana anankitelo izay. Velo matoboko.